Ambony loatra le caméra. Ampidino kely. Ho anareo izay tsy nahalala moa izany amin'ny abonné-ko dia za karazana olona bogosy fa fohy. Satria ohatran'ny hoe mbola misy gaga foana nareo rehefa mahita anah anaty événement hoe oay le ty i Alex ve lah? Ie fa hoe tsy nampoiziko le tena hoe fohy kely ohatr'izao a! Tena tsy hoe ratsy saina an! Fa tena oh ry zalahy i Alex kay fohy kely e! Ie, nefa tsy surprise be amiko ihany le izy satria mamanay 1m59, dadanay 1m65. Za zao afaka mi postule any am Disneyland any lutin blanche neige. Somary efa napoiziko ihany hoe raha fohy dada sy mama dia tsy ho lava za mihitsy aho eo am fiainana. Ohatra hoe, fa mety firy ny ty lah? Za? 1m60. Maninona? 1m60. Le dia mitenena lesy tsara. Ok, 1m61. Tsy haiko anareo a, fa ho anay olona fohy dia tena ilaina be ao amin'ny fiainana mihitsy iny indry kely iny hoe 61. Sanatria izany hoe hanova ny fiainanao izany ilay izy. Fa io raha ho an'olona lava tsy olana aminazy mihitsy iny teny anao hoe 1m80 nefa izy 1m85. Fa ny tena hitako koa hoe olana ho anay olona fohy a, dia le manao kisipasipa ty. Satria ianao rehefa date a, dia tratran'ny ohatran'izao. Bonjour, veloma. Veloma. Chaque vazimba hono iasao rap eto. Mais mec c'est cruel rehefa elah le vazimba. Ka raha ny olona normal raha mi-poser question na discussion amle fiatombohany iny de hoe. Aiza akia njy mipetraka? Fa amin'ny maha olona fohy anah de nanomboka teo ny fanontaniako de hoe. Mety firy kay ianao azafady? Elah aloha raha ohatra ka hoe olona fohy elah nefa hila vaniny amin'ny olona lava noho elah de somary sahirana ihany e. Manina aho jerijery elah ny ankiziko? Ya zala! Aza matahotra akia ndry bebe a, za eto hiaro an-dry. Na ny ankizy elah ary mety hikôzy anlah hoe. Alex a, mba nieritreritra tsara ve aloha elah alohan'ny hitenenan'lah an'izany? Jereo le bandy a, 1m80, elah 1m kely dia kely. Zao a, tsy miady zalah, manisa telo aho dia miara-mi-cross tsika. Ao. Isa, roa, telo. Ndao ary e! Fa izay tony nefa re oa tratran'ny olona fony izay. Oh aiza ny hafaliako e. Fihinana elah e, ino nijerijery elah lah. Dada elah. Zany anie ty mafy be e. Eo aky manao vava be mihitsy. Efa miteny an'lah foana hoe mitraky elah rehefa miresaka amiko. Teneno hoe oui chef agnino. Oui chef. Zany teny hoe mamalisa anie aiza le goûter an'lah zaraintsika. Oui chef. Maman ô aiza o le goûter-ko zarainay sy Alex? Fa elah koa rehefa fohy a, dia ny olona manodidina anlah eo tsy maintsy misy ankiray le miteny anlah foana hoe. Elah anie fohy fa elah mahafatifaty e! Inona? Ohatran'ny hoe mitantara ny problème-ko ve za? Amin'ny zanak'i dada sy mamanay moa zany dia za fohy indrindra aminay. Efa hatramin'ny mbola kely aho zany no kely dia kely. Ny fiainako isan'andro dia hatrany am-pianarana latsalatsain'ny ankizy. Ny sipa rehetra tsisy te hiaraka aminah satria noho ny hafohiko. Atao ahoana moa fa efa niezaka ihany aho nitady fomba hatsatsarako ny tanjoko fa tsy tody amin'izay nefa aho. Dia izao, efa lehibe aho fa mbola kely dia kely. Eny e, f'elah anie kely fa mahafatifaty e. Dia izany ny havanao anah. Le fitenenan'i lisany an'le hoe elah fo fa mahafatifaty ohatry ny hoe ambany olako rehetra zany. Aoka lesy zay f'elah anie fo fa mahafatifaty e. Fohy aho fa mahafatifaty e. Fohy aho fa mahafatifaty. Lasa lava a. Amle fotoana le manakatra zavatra ambony iny lah de tsy takatr'elah le izy de misy manampy elah. Izaho taty lalaina angaha. Ah! Ty. Oh, piko elah raha tsy takatr'elah. Elah anie mila mitera tsy takatr'elah ity. Soratra. Tsy tsapan'le olona nanampy anah mihitsy hoe miakatra be aho avy eo. Elah rehefa olona fohy a dia marche pied no meilleur ami anlah. Eto aho vao mieritreritra fa marche pied zany ary zoky afaka anaovana bizna e. Dia ity indray ary lamaody malaza be a ho antsika olona fohy. Marche pied amin'ny endriny vaovao. Boribory, maivamaivana kokoa, incassable. Tena sarotra ho an'ny olona fohy aho dia le mitady akanjo tiana nefa atonina anay. Eny ah, tiako ny akanjo tiako ty, ty fidinana ahy. Alex ah, ngeza loatra aminao anie iny akanjo iny e. Ataontsika hoe ery amin'ny rayon fond dia eny tsika no mijery aingana. Fa maninona raha mba tsy manao an'izany e? Fa ny zavatra hitan'ny olona fohy sy ny olona lava anie kay tsy mitovy mihitsy e. Efa nandramako. Aia zao zany lafo zany? Tsy e, sôsy io. Ny any mba hafaliako teny amin'ny collège teny amin'ny lycée le rehefa manao photo de classe iny. Eo ary e, ze lava ny aoriana de ze fohy aty aloha no maka sary. Azafady a! Lefaso zay e! Fa io koa zany efa taona maro no tadiavako vahaolana rehetra mihitsy e! Tena hoe efa nandramako daholo na ny fanao na ny tsy fanao. Raha ohatra ka ianao ary olona fohy dia natao ho anao ity vidéo ity. Ity torohevitra atoroko anao ity moa izany dia tena mandaitra. Maka tady ianao dia miakatra eo ambony seza dia fatoranao eto ity tady ity, fatoranao tsara eo amin'ny tendanao dia ahantonao amin'ny plafond dia manisa telo ianao dia misaoty mihantona eo ianao mandritra ny 3 minitra dia mihalava ianao. Za moa zany ny dadan'i Alexis solontenan'ny fianakaviako. Efa nisy fotoana ve izy nanao zavatra toy izao? Aa tsy fanaon'ny zanako mihitsy io manantonantona vatana io. Sao dia kosa ary izy ka hoe sarahan'ny sipany e? Aa tsy izy tsy voadona am-pitiavana zany koa e. Olona tsy manao sipa io hendry be io zanako io. Izy io ve nefa tsisy aretin-tsaina? Tsisy aretin-tsaina izy fa salama saina tsara tompoko. Ie, alahelo lehibe moa zany no neho an'ny fianakaviana rehetra fa izay lahatr'Andriamanitra dia nalain'ny Tompo hody any aminy izy dia manaiky izay fianakaviana. Nalain'ny Tompo hody any aminy. Fanontaniana kely fa maninona nareo rehefa mahita bandy fohy aho dia rapany ao an-dohanareo? Manaraka! Manao aja jury rehetra. Inona zany no atolotra anao an'ny jury androany? Za zany an dia manao copie coller Didalosy. Amin'izao fohy anao zao ve ianao nanao copie coller Didalosy? Tsy aleonao manao rapa? Iza? Rapa! Raha tsy eo fohy za dia ataonareo an'izany. Aleo andeha fa tsy. Torohevitra anie za fa raisina na tsy raisina e. Za tsy mitovy amin'iny. Sarotra atoro be ilay ankizy amin'izao fotoana. Rehefa le mandeha mivoaka miaraka amin'ny vady akama iny lahy dia lahy le eo fa tsy hita. Vonona daholo e! Ko aloha, aiza Lexus teo ty? Ty za ty. Aleo lahy! Mety za le fo kely de tsy de hita lesy. Ny tena tsy tiako a, de le olona miseho miteniteny an'lah iny ohatr'izao. Fa ahoana ry Alex a? Fa nga adino ny hinana hanin-kotrana le? Hay le, ary elah nanadino nanakombom-bava sady masiso be atsy. Nefa anie misy mahatsara azy ihany le fohy e. Ohatsy hoe elah rery no mahita hoe mbola misy fako any ambany fandriana. Rehefa miditra eny tsy alina de tsy midona ny varavarana. Mbola afaka miaraka amin'inay ry elah nefa aa. Ny tena marina tsy dia tena hitako loatra hoe inona no mahatsara an'ilay fohy an, fa raha ohatra ka hitanareo dia teneno amin'ny commentaire. Dia aza miraharaha vavan'olona lesy na misy miteny ary hoe fohy an, fa tadidio foana hoe elah mitovy amin'ny rapa. Dia izay indray ary ny azoko natolotra anareo tamin'ity vidéo ity an, manasa anao foana hanaraka ny pejy-tsika, asao ireo akamanao aketo amin'ny page, identifieo ilay bandy fohy kely fantatrao iny, dia amin'ny manaraka indray. Be fohy an!